fanampiana izay tsy manampy antsika. Izay no itenenako ombieny ombieny an, f'efa mba fa miezaka manova tsika zao an, fa ny fanovana atao tsikelikely an, hoe misokatra amin'ny rehetra rehetra ny fandraisana. Tsy fidina hoe tsy maintsy i anona na i anona ihany, fa rehefa fifandraisana, rehefa fiaraha-miasa ka azahoan'ny vahoaka malagasy tombotsoa dia iarahantsika miasa izy, na iza izy na iza. Ary matokisa ahy nareo an, fa izahay tsy ho baikoin'olona amin'izany. Ny angatahanay aminareo vahoaka malagasy an, dia ny mba hanampianareo anay vahoaka malagasy. Fa tsy sanatria ohatra hoe tapaka ny fanampiana ara-bola, sahirana tsika, zahay indray ny ahonganareo eto. Fa izahay dia tsy hihemotra amin'izay zavatra ataonay raha vao tombotsoa ho an'ny firenena malagasy an, dia mandroso izay. Ny fahatelo dia voaray ny torohevitra izay nomenao. Zahay dia araka ny teniko teo aloha teo dia fitondrana mandray ny torohevitra avy any amin'ny vahoaka. Misaotra. Marina zay. Marina zay ary marina zay. Za koa moa fa niezaka tsy nivola fe le raha koa zany lasa mandeha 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 ho azy avao zany le raha ataony Fidèle Zanapera, honorable député, ka gn'androany moa zany fa nisy video nataoko taminy de tsy haiko hoe ino gn'antony nivolagnany gn'anaky Toliara. De hapetrako eto avao ndraiky ndroany hoe marina fa zaho dia timy nilatsaky mera tamy tokony timy tamy deux mille dix huit, Andriamatoa Fidèle Razanampera ny responsable anay faritra Antsimo Andrefana, nina nina ny tenako, zay namea ny président ny Marc Ravalomanana anay afasafasa hoe ianao ny responsable ny Toliara, jereo ankaiky momba ny parfait. Tamin'izay fotoana zay nifampiresaka indraiky indray mandeha avao zahay la rava e! Engako areo moa igny fa raharahanay tokantragno ao am politikinay zay. Lafa nanao video mikasika amin'ny Fidèle Zanampera nisy fotoa nametraky fagnontania telo taminy, nametraky fagnontania telo taminy hoe taia Fidèle Razanampera gn'antoko politique nisy anao de enao henaniky zao koa aia aia iha amizao? Nisy fagnontanena magnaraky ndraiky hoe mikasika ny miara manondro aho aia ro hantsa Aia ro Eric Ambatomanjaka, aia Guy Maxime tsy miaraka aminao am miara manonja ao mandraka aty androany, aia olo reo? Izay fagnontania zay honorable Fidele Razanampera mba mila valiny, mba mila valiny ho reny vahoaka malagasy rehetsa na eto am toera io na agny ampitan-dranomasina. Mba azafady, mba azafady, mba ilao valiny raha rezay. Magnia anaka Toliara aha, satria gn'anaky Toliara mitondra amizao, nefa iha milaza fa ny beta Toliara tagny, tena marina mety bakagny gny babanao, fe iha magnia anaky Toliara. Misy mivola koa manao an'izao hoe ka magnino kay mivola anaky Toliara eo? Oui, possible. Lafa anaky Toliara mivola anaky Toliara, antsatsa zahay. Na iza izy, na iza izy, na ino toera misy azy, raha fa magnendriky anaky Toliara de tsy maintsy volagniko eto. Ao e. Aoka tsika samby anak'i Toliara tsy hifampivola na inona ino raha misy raha nataon'ny namanao raiky tokony tsy hovolagninao antso am telephone izy na vonao toerana izay misy azy fa aza volambolagnao ato amin'ny tambazotra serasera ato rehefa ato koa ny tenenanao de ato koa ny volagnanay anao. Ao zay mazava soa. Sandraky moa iha tsy anaky Toliara, mivola anaky Toliara. Avy aminao avao aho. Oui. Ka eto androany mitodika amin'ny Fidèle Razanampera. Honorable. Zao mbo mieritseritsy anao honorable hoe place misy anao zao place mpanohitsy. Place mpanohitsy. Fa magnino moa honorable raha ohatsy ka rambesinao io place ny eh, septième vice président eo e. Aleo io toera tokony mendrika anao. Eto tsika milaza hoe fanovana. Ty fanovana ty anie monsieur honorable tsy vitan'olo raiky. Fa herinareo mitambatsy ro mampisy fanovana eto Madagasikara. Fa manino anao honorable voalohany anao e. Io ministère l'énergie io raha vao nipetaky teo fametrahana gouvernemanta vaovao de efa nihezana sahady io ministre io. Nefa anao ao anatin'ity régime ty fa magnino io ministre io kizakizainao? Ianao tokony hampicourage azy, ianao tokony hagnome solution ho azy fa tsy io ministre io ry hianikianinao. De alanao fikizakizaha. Lasa kely ny fagnahy io ministre io. Solution baka aminao ro tokony ilà fa tsy hiagninao le ministre zay nanolo-tena hisarana izay energie io. Apetsako aroa igny. Monsieur le Vepan, honorable député, Fidèle Razanapera. Lamba mieritseritsy anao e. Na zao tena hitanao mihitsy ka ato amin'ny tambajotra na any anivon'ny fiarahamonina i avao atao firesafa satria eo mpikaraman'ady mpikaraman'ady zay toera misy anao. Misy fotoa aho mivola olo, bakeo aho mifafa ko mifafa publication nao video nao igny no mifafa ary tsy volagninao le olo, ino gn'antony? Magnomea adala anao olo regny ka farany tsy mivola aha de fafanao raha regny. Maro mpandraharaha Madagascar atoa, misy manao mety, misy manao tsy mety. Ndra i manao mety volagninao avao. Ino zao problème nao am PDG Daya anaky Toliara hein Daya Kofali. Magnino volambolagno matetitetika ato am tambazotra serasera ato. Soa amizay anao miadala de miaigny. Mivolagna avao fa zay tsy hagnomey adala anao. Euh Ismaël Non, Isnael izay tompon'ny azy. Fa magnino rô ihany anao? Question mipetraka aminay hoe maha côté de service anao fa magnino raha zaho pour Mamy Ravatomanga ary pour satria i mamelo olo maro, mamelo olo maro amin'ny. Zaho tsy hilitsy amy mombamomba azy fe magnino Monsieur Fidèle Snapper a tsy asainao resaky na indray mandeha aza maha côté de service anao tsy ivolagnanao Mamy Ravatomanga eo fa magnino Antananarivo maro zay manao adala manao fokafoka tsy volagninao nefa milaza hoe teny hoe côtier. Eka akory igny? Mba tadidinao ma honorable fa io mandeha tetezamita fanavaozana izao anaky Toliara? Mba tadidinao ma honorable fa i nomination o volavolainy ireo ministera misahanagna azy na ministera ao agnatin'ny gouvernemanta mivolavola hoe toy napetraka toa, toy napetraka toa, toy napetraka toa amy place de toerana misy azy. Avy amin'iza le nomination degré io? Avy amin'ny. Président Fanavaozana Mickaël na ao amin'ny dimy mirahalahy. Fa mamoina no nomen'ny Président Mickaël toherinao asianao resaka io. Zany hoe zany Monsieur le Président, Monsieur le Président Vepany, Iha mi contre Mikaely lahafana tiako zao toera misy anao zao. Voalohany iha mi mi contre Mikaely satria io degré io na nomination nameny io Mikaely io baka Mikaely président Mikaely Fanavozana zay manendry olo par ministère kiraikiraiky aby io. Fa magnino contrevanao io? Milaza anaky Toliara fa nefa anaky Toliara iagninao. DGNPMF ny voatendry ino zao olo tsy mpanao politiky monsieur le honorable Vepany Eh? Président fa mivola, andeso porofonao, magnome tsara liste. Hatao akely ze olo tsy latsilimba vononareo. Aloha ny anendrena azy. Fa ino zao problème-nao amin'ny DG APMF io? Olo tsy mpisetsa mpanao politique fa technician. Ka nao izy voatena amin'ny toerana eo, manany traikefany tandrify azy. Fa tsy mila fagnendrikendrika avao. Ny raha hainay anie honorable maro, sao de ho zay koa andraisanao ty politique ty an! Resaka fanambadia zao honorable. Ka lesinareo am resaka politiky, avaho, avaho zany. Hainay koa io, hainay io. Fa tsy raha hitolo an'izao koa de zena PMF o. Fa raha ilana azo ilaina, azo alany valy koa. Azafady tsy miditra vie privée. Fa zay ny vahoaka malagasy ny antony iainana fidèle, resaka vehivavy. Ambaranay toa zay. Olo tsy raha fa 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 ela tsy t'Antananarivo tetoa. Tana Fort Dauphin trois ans, tana Majunga eh nivezivezy niasany ta Diego farany teo. Trois ans enaka tsy haiko zao voateny izao. Vao zao vao hipetraka Antananarivo etoa hi-gérer ny APMF. Henjekenjehina ko olo tsy mpanao politika io. Eh! Fanambadia ao aza atao amin'ity raharaha raharaha amezo tsaiky e ho de ho deux mois lafa miasa deux mois araka toromariky ny président zay tsika vao mananjehy azy. Ohatsy hoe ameko exemple hoe aia moa zany sarin'i mamy zao? Misy sarin'i mamy vao gnagny? Aboa lahy misy sarin'i zoroe mamy gnagny. Raiky zay. Tsy olombelo io va na tsy olo samy malagasy zany sa tsy afampiresaky? Hein? Tsy hifamonjy, tsy hifanakalo hevitsy, tsy hifampiarahaba? Par exemple. Sa moa olo tsy niaraky niasa? Fitondra toy e, ka asianareo bruit bruit, ka asianareo problème lava. Ary ambarako etoa, kajikajy politique nareo io, la ajanogno. Fampandrosoana ny Malagasy ro ila henanekizao. Girevy girevy karamakaramanareeo la ajanognonareo. Nareo avao hagnarama grevy toy isan'andro, hagnisy grevy toy isan'andro. Mbo tsy ampy vola raiky, mbo tsy ampy firy firy vola koa fitondra toy. Hasianareo grevy, hasianareo grevy. Sa hanao magie zany président Mickaël? Amizay da miova direct zany tanà toy. Fa tsy io koa nareo e, ka robainareo tanà toy fa mandeha tsikelikely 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 io. Fa tsy magnarama nareo a! Mbe teo mberoa. Hainao kajikajinareo politique io. Monsieur le président, nareo dimy mirahalahy manao onjao gny resaky. Zahay fa andabosinareo ao. Na amina lalana ino, na amina lalana ino. Ka ny etoa marina fa dejà namenareo ho an'ny fanaovana fa kosa raha mbo tsy miova Madagasikara, raha mbo tsy milamina Madagasikara, tsy asiana fifidianana Madagasikara zay tohizonareo, nareo ta hikajikajy hanao Fa propagande ro ilanareo aloha. Ny ahy tsy resaka fifidianana tseky fa fanovana zay mila itsevitsevidiana izao. Fa aza asianareo riry ty Madagasikara mamintsika ty. Aza asianao ady ty Madagasikara mamintsika ty. Hihazakazaky, hihazakazaky. Oh! Zao a, apetsaka aminareo hoe Malagasy rehetra, samby tsika ho tony, samby tsika tandrify am'izay ministera misy azy. Ho anareo mpanao conseiller na ministera na ny président, torololo mazava, torolala mazava io olo tohagnantsika io. Fa aza amena valala vato mafana hampionga ty Madagasikara tiky. Mitaraina reo hoe olony any hoe olony ha tsy koa samby olony Laha zay ro jerentsika, maty tsika tsy hanavaka toy, ka olo baka roa igny ma apetsaka atoa ndraiky, olo niany ndraiky moa apetsaka atoa ndraiky, hanao tsika iaby iaby io hoe antoko politiky vao miforo afara re zao, antoko politiky vao nitsanga tafara, miloma ny politiky tany taloha monima, arema, zafy libera, hitanao maro, amizao niteraky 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 antoko politiky maro, Baka anaran'antoko ro miova fa olo ro tsy miova. Ary ampiasatsika matetika eto Madagasikara politika million, ino maha tsy arikanao? Fa kosa, fa kosa, regny premier plan regny, haintsika fa miharihary, nanimba Madagasikara regny, regny koa aloha tsy atao eo, regny koa aloha tsy apetsaka eo, zao poron'izay. Fa olo ambany ka ravitsazo agny, Haintsika fa manan-tsaikefa amin'izay toerana anankiray, azo apetraka izay. Ambenantsika tsaiky ny asany. Ka zaho tsy hoe olona fa resaky fa apetraka avao zay, aoka zay Andriamatoa Honorable Vepan Fidèle Rajaonapera, ty fagniagnahagna olo tiky. Tsy zanak'i Toliara avao fa maro zay olo voatery hiagniagninao mba ajanogno eh! Ajanogno. Na tsy zay an, mivadia mpanohitsy indray mandeha ndraiky iha. Alao seza vice président eo fa io ro mendrika anao. Fa tsy hay olo natao vepany ho agnatin'ny régime ty zany ro hagnendriky fitondrà ty koa. Izay bakao zany tsy mety aminao. Lafa tsy mety aminao magnomey anjara anao, mety aminao ndraiky koa. De tsy volagninao. He, olobe ianao Hoda, toera misy anao toera manamboninahitsy, tera misy voninahitsy. Vasa tsy hainao atao hoe statut ny olobe zao, statut ny assemblée zao. Andrim-panjakana, ambony ny ministre. Laha mana radio zao moa tegna eo ka volagny zay tiategna ho volagny ao, oh mba liminy ainy ao koa ty io, ka raha koa mbola tsy mana radio fa mivola avao koa agnaty facebook ato, ndra hagaja anay ndra hahafaty anay ndra hamono anay, fa aoka zay olo fa voatendry eo e, mba tsy asiatsia tabataba rangahy, avelao jerevantsika tsaiky ny asany. Raiky zay. Na politiky ka asianareo ady resaka fanambadia, ka asiana resaka vehivavy. Fa politiky hafa, vehivavy hafa. Reglevo agny anareo roa amin'ny fanambadiana fa tsy reglevenareo agnatiny atoa hoe zaho ny ano ka zao ny ano ka zao iano. Misaotra tompokolahy, maka zay tompokovavy.